Resaka mahakasika ana zava-pisotro anankiray izay fisotro malagasysika amin'ity anio ity dia ny kafe izany. Ny fomba ny malagasy rahateo ary filaza matetika hoe mena kafe iray sotro kely zazakely mba tsy hifanintona. Tena marina ve dokotera fa mifanintona amin'ny zazakely ny fanomezana anazy an'io kafe io? Raha ara-tsiansy aloha mbola tsy tena misy nanamarina an'izay saingy ny malagasy hatramin'izay nitoloka hatramintsika hatramin'izao ary mbola misy foana zany mitazona an'io ary mbola tsy voapirofo koa ny tsy fahamarinany dia mitaizana ny zazakely amina fisotroana kafe mihitsy hialana sy hisorohana ny fifanintonana io indrindrandrindra ary mbola ohatra ny marina aloha izy hatreto tsy haiko na fifanjavatra ve sa tena misy fiantraikany tokoa fa amin'ny hatreto zany hoe mety misy azo anazavana an'izay ihany satria misy singa anankiray izay tena mahery ao anatin'ny kafe zany ary ao anatin'ny zava-pisotro maromaro koa ary dia ny kafeina iny dia anisan'ireo singa lazaina hoe manaitaitra na hoe stimulant dia mety izay koa ny fandraisana satria iny miasa any amin'ny atidoha dia ny atidoha sy ny fanintona nefany mifandraika satria ny atidoha no mibaiko ny fifanintonana dia mety izay angamba no azo anazavana azy. Raha ohatra ka hoe reny mpisotro kafe mety atahorana izy fiantraikany amin'ny zazakely ve ianao mandeha any amin'ny andreny ilay kafe sotroina? Ny hoe mandeha any amin'ny andreny ny kafe sotroina raha mihoatra na be loatra ny tena mety mandeha mihitsy satria ny zavatra rehetra sotroiny hoan'ny reny sy ny sotroiny reny matetika mandeha any amin'ny reny fa ny azo ambaranga man dia hoe misy fetra na fa raha keliny tokony azo hajaina zany hoe tsy mihoatra n'izay fetra izay dia miena ny riska mba mety hisiny ny fiantraikany ratsy any amin'ny zazakely satria misy olona efa tena miankin-doha amin'io koa dia tsy maintsy misotro izy. Izay zany no tokony ho lanjalanjaina mba hampihena an'izay riska izay.